Isaorantsika mandrakariva ny Tompo mbola afahantsika mifampitrotro am-bavaka. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hantanteraka izany isika. Misaotra Anao izahay Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô. Satria mbola manana tombom-pahavelomana, manana tombontsoa afaka miantso ny anaranao amin-kalalahana. Ao anatin'ny fotoana izay ahafahanay mifampitrotro am-bavaka izahay koa mangataka famelan-keloka, fiadanam-po. Ny namanay Gaësan izay manam-paniriana manokana mba hitombo aim-panahy, Tompo malala ô tsy izy irery ihany fa misy koa ireo izay na dia tsy nanonona ny anarany aza dia mangataka mba hitombo fanandramana miaraka aminao ka tsy ny fahasalamana ara-panahy ihany, fanandramana ara-panahy ary indrindra indrindra fatokiana, fitomboana fatokiana anao fa hisy akony eo amin'ny fiainana andavanandro izany. Koa toavy amin'ny mpanomponao tsirairay avy anie izany faniriana hitombo eo amin'ny fiainam-panahy izany mba hahafahana ihany koa mijoro vavolombelon'ny fahatsaranao eo amin'ny fiainan'izy ireo andavanandro. Tononina izany vavaka izany ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.